Miranda. Andavadoska na Sandanaina. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Salohy. Onimihajanirina. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Nirina Rochelle. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahavalo. Hiavotra aho. Hiavotra aho. Misy manakotrokotroka be nge izany varavarana izany e. Hiavotra hoa. Mifohaza ianao o. Sss. Reko izany fa mangina aloha ianao e. Iza indray ary no tonga hanakorontana ny fiadanana kely efa mba nanananay tato ho ato. Ohatra miteraka problème mandreraka be tsy. Avereno kely ny vavan'lah. Hiavotra. Fa misy inona no toa maty tampoka teo nge ny jiro tato an-trano e. Feo an'i-Gaky ilay niteny teo. Tena izy indray angamba no tonga amintsika miaraka amin'izany tafiotra be izany. Tena misafotofoto sady tsy ifankahitana ange ato an-trano e! Fa inona anefa ny teny nataonao teo e? Ha? Nao teo e? Ha? Asa fa dia voafelaka aloha za zao no fantatro ry Antsa. Ny fisainan'ilay efa mikotrokotroka hevi-petsy handosirana ny fahatezerako io. Teny daholo e! Za zao no miteny dia ny anjaranareo manatanteraka. Fa inona ary izao zavatra reko ao anaty efitranon'i Dada sy Neny ao izany e? Sa dia sanatria ve ka mifamaly ry zareo? Sa dia sanatria ve ka mifamaly ry zareo? Toa mbola tsy hitako hoe oviana Dada sy Neny no mba nifamaly be na niady izany ka. Handeha hitsangana teto aho hoe dia ho henoiko izao resabe ao izao. Ohatray, fa rivotra. Mihaona aloha ndry fa tsy afaka miteny na misoka-bava akory. Mandidy an-dry an! Tena le biby lava koa hafa mbe hitako teny an-tendrombohitra. Tena le biby lava koa hafa mbe hitako teny an-tendrombohitra ity marina mafy. Fa ahoana koa ary ny hidiran'ity ato an-trano amin'ity andro alina ity? Matahotra mafy aho nefa tena tsy afaka migiaka na mamoaka feo intsony. Misy hery manosika ny vavako hihidy ka tsy ahafahako miteny. Miala tsiny akia a. Tsy maintsy manao an'izao aho mba hanavotako ny ain-dry izay mety ho lasa sorona noho ny fahakelezan-tsain'ny sasany. Tena tsisy azoko mihitsy izay zavatra lazain'ity bibilava miteny ity ka. Sao dia mbola matory kosa ary aty ao anaty nofy izao zavatra hitako sy iainako izao e. Tsia ka, tsy manofy ndry. Tena iainan-dry daholo izao. Ary mbola ho betsaka noho izao aza ny fiainana mbola tsy niainan-dry nefa dia voatery tsy maintsy hiainan-dry. Aza matahotra fa eto aho hiaro an-dry foana Mirana a! Fa hiaro aminy inona ary izy fa tena tsy azoko mihitsy. Dia ahoana koa no nahalalany ny anarako? Izao an! Hazava amin-dry foana ny zavatra rehetra ao aoriana kely ao. Fa izao, esory ny tahotra ho ahy fa raiso ho toy ny namanao aho. Eny e, ataovy ohatry ny hoe rahavavinao mihitsy aza raha sitrakao. Namana hono, rahavavy. Minamana amin'ny biby. Aa kosa ka. Kanefa dia akamamy sy ho tamana eto anilako ndry ao aoriana kely ao e! Fa fantany ary ve izany ny zavatra ato an-tsaiko e? Toa avy dia mamaly ahy amin'izay zavatra sainiko izy. Mihamafana ihany anefa izany resaka ao an'efitranon'i Dada sy Neny any izany. Liana te hihaino an'izao aho nefa tena bahanan'ity bibilava be ity ny lalako tokony handehanako. Ka aiza ary hozy ianao no handeha hamoronanay zaza anankiray efa maty hanjary hiverina ho velona indray e? Diso mila vaniny loatra kosa ianao ry kaiky a! I Avotra a! Ka tsy hitako hoe amin'ny fomba ahoana anie ry Antso no hahavitana an'izany zavatra tadiaviny amintsika izany e! Dia voatery hanaisotra ny zanakareo tokana aloha izany mandra-pahavitanareo ny fepetra napetrako a! Izy no ataoko takalo ka hitako eo amin'izay hoe aiza ilay mokondohan'lah ry Avotra! Handray kosa re ry Kaky a! Ao rehefa hiala nenina izay e! Mba avelao ny zanakay fa Dia aiza intsony no alehanay raha ny dray efa nesorina taminay dia mbola ho esorina koa ny ray mba eto anivonay? Tsy miverina amin'ny fanapahan-kevitro aho ry kala kely ity a! Vitao ny sitrapoko dia hiverina aminareo indray ny zanakareo. Fa raha taraiky kosa anefa nareo dia manasa tanana a! Andray, Ny zanako. Ah, ah, tonia aloha ianao ry Antsa. Ahoana moa no hampitony ahy amin'izao ry Avotra? Dia sanatria ve ho lasa sorona amin'ny zavatra tsisy idirany ilay zanaka efa nirintsika efa ela re ry Avotra? Amin'izay efa mirijarija be eto imasontsika eto. Ah, kosa ka. Ah, tsy hanaiky mora foana an'izany kosa ka. Aleoko ny aiko no sorona fa ny zanako tsy misy tokony hidirany amin'izao. Efa lasa ilay aloka mainty nikaiky teo. Dia nankaiza? Ny aza hitako marina mafy. Mirana, ny zanako. Hay ka mbola ianao sy ny salovanao indray ity maneloelo anah sy ny heriko ity. Inona moa ny tsininy dia hanomezanao sazy azy e an? Moa misy fatany ve ny tantara niseho omaly no dia ny ainy no ataonao sorona? Ty aho eto vonona hiaro azy hatramin'ny farany fa ataovy izay ataonao. Fa zovy moa izay ianao no nakana amin'izay sitrapoko? Andraso ary. Tena fehezin'ity biby ity tanteraka ny vatako marina a! Izany ary misy hetsehana intsony. Tena marin-koditra tanteraka fa mikasoka amin'ny vatako ilay biby goavam-be. Mikorontana tanteraka ny entana ato an-trano. Hay! Tena feno setroka manempotra vava izany ato an-trano. Taizo aho dia amparo amiko ny fara-fahatezeranao fa tsy hamotsitr'hazo ho anao izany aho. Kely be ity doka ala ratsy ity a! Mirana! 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 Mirana fa aiza ndry e! Andray! Tena feno setroka hafahafa be sy tsy ifankahitana ato an-trano. Mikorontana ny trano iray manontolo. Ohatran'ireny hoe misy manakodia ireny ny entana rehetra. Tena tsy hita hatramin'ny varavaran'ny efitra tokony hidiranao aminy anie ry Antsa e! Dia inona no atao ry Avotra a? Oay! Toa calme tampoka teo ilay zavatra teo. Eny hoa! Fa ahoana ary? Oay! Iny iny mivoaka eo amin'ny varavarankely iny? Aiza? Oay! Fa inona tokoa iny? Biby sa olona? Tsy hitako tsara fa mbola manjolofotra be ny eran'ny trano. Tsy azoko veroka hoe inona izy teo. Andao hijery an'i Mirana aloha fa avelao any izany ka. Mirana! Mirana! Dada sy Neny! Ny zanako! André! Tsy naninona ianao? Votry, fa maninona koa ity Neny mitomany? Tsy naninona ve hoa ianao e? Tsy azoko mihitsy. Toa lasa sazisazy tsy matahotra azy intsony aho. Nahare hafanana tao anatiny teo. Ohatr'ireny voronkely tsara fono ao anaty akany tsara tefy ireny. Ah, le bibilava be. Tena mahalasa saina ka. Mirana, tsy nanenina ve ny zanako e? Inona no nitranga tato? Fa tsy azoko e. Fa tokony hisy an'inona moa ato e? Reko fotsiny fa nisy nanakorontana ny entana eran'ny trano fa ny ankoatr'izay tsy haiko. Lamina tsara aho tato. Fa ahoana ary izany e? Za zao nihevitra fa efa nalain'i Kiaka an-keriny Mirana. Hay mbola ity mifanatri-tava aminay ity ihany. Hum. Aleo aloha afenina an'i Dada sy Neny fa sao tsy hino izy ka hihevitra aho ohatry ny marary saina raha ilazako ny marina. Inona ary no tena tanjon'i Kiaka fa tsy mety mazava amiko mihitsy. Haiko mantsy fa herisetra avy taminy daholo nitondra an'izao korotambe mameno ny trano izao. Mila mikaroka ny marina momba an'izany izay mivady. Ary haingana fa tsy angatahan'andro intsony ny fikarakarana an'izany. Tsy eken'ny saiko mihitsy hoe i Mirana zanaka indray ve no ho lasa sorona amin-javatra tsy fantany akory? Haingana ianao dia aleo manitsy eto e. Ah, tena reraka aho ry avotra. Mila tsy ho avy miaina intsony aho hitanao mihazakazaka miakatra aty ka. Herezo re fa kely sisa e. Tandremo fa misy ladingarana manapaka io a. Tandremo sao voafingana eo ianao. Ie. Izy mivady marina. Kay, maty aho mama. Oay, fa, fa izy ity? Fa izy ianao e. Dia inona koa no ataonao aty amin'ity toerana ity? Ary sao dia mba itony kosa aza no nanana hery hafahafa ka nanao an'izay tsy nahafaty an'ilay zaza tamin'izany? Nefa tena impossible be rangaha a! Sady sarotra inoana izany. Dia ho iza anefa ity lehilahy lava volombava be sy mitafy ravinkazo ity? Mbola hanohy ny di-dohanareo ihany nareo sa hitodika amin'ilay Mpahary Tompon'ny famonjena amin'izay e? Impiry moa aho no efa nilaza taminareo fa raha izay hasambaram-betivety aza anariana fanahy izany e? Hum. Tsy tsapako intsony ny taona maro nifandimby notolomako am-bavaka mba ho an'ny tsisy tsiny lasa sorona. Ary mandraka ankehitriny dia mbola tsy kivy aho raha manana fanantenana ny aminy, eny fa na dia mbola ho mafy aza ny ady atrehako. Fa lehilahy marary saina ve ity sa ahoana e? Na izay lazain'ny vavany aza tsy fantany akory. Humm. Le feo ohatran'ny tsy vaovao amiko a! Miendriny anefa ity rakotry ny volo lava sy ireo volombava lava be ka tsy misy hamantarana azy akory. Toa tsapako misy ifandraisany amin'ny tantaranay anefa izay zavatra ambarany. Ah, izany ve aloha izao no mahamaika sa fikaroham-bahaolana momba an'izao fahatezeran'ny kaiky aminay izao e. Mitady ny fomba hinoana izay fa efa notanterahanay ny baikony. Haiko fa mbola anaty ady lalina nareo sanganehana ireo e! Raha ny herinareo anefa no entinareo hanoherana an'izany dia indrisy fa maharefo loatra. Manahy fa ho ratsy ny fiafaran'ny fikirizanareo hizotra amin'ny lalan-diso a! Fa inona anefa no tianao hatongavana e? Aa dia aza bahanana koa ny lalana fa avelao izay handeha. Maika ange izay io e! Ka tsy handany fotoana sy handany rora amin'izay olona tsy misy fotony ohatranao izao mihitsy. Azafady ianao andehananay hoa! Za no hitanao amin'ny endriko ivelany ry Madame Antsa fa tsisy fotony a! Fa ny fototra ijoroako izay nanamanganako ny nofoko amam-polo taonany ohatran'izao dia ny manome lanja ny fiaretako ka tsy hamela an'izany ho foana. Mbola mampitodika ny fo amam-panahy anareo mivady aho. Diso lalana izorana nareo ary sendra tambitamby misy takalo. Takalo izay mamohetra kanefa dia tsy tsinjonareo fiaviana fa avy dia hamotika ny hasambarana noindraindranareo fatratra ao anatin'ny segondra vitsy monja. Fa ahoana koa moa izany no nahalalanao ny anarako e? An? Aleo mivily aty tsika ry Antsa. Mandeha be ny fotoana. Sao mpandrebireby efa voahiraka hanakana ny diantsika itony ka hanariantsika ny fotoana tokony handehanana. Mbola hikiry fatratra hiandany amin'ny fahosan'ny nofonareo ihany nareo? Tsy afaka hiditra amboletra ao anaty safidinareo akory aho fa zoro ny lalanareo. Ny anareo safidy, fa ilay tsy mba afaka nisafidy kosa Humm. Hiady ho azy hatramin'ny farany aho mba hiverenany ho amin'ny tena fonenany indray. Andao andeha ry avotra ka! Lehilahy mirediredy. Ka andao ary e! Aleo aty indray ny lalana. Miranda. Andavadoska na Sandanaina. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Salohy. Onimihaja Nirina. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Nirina Rochelle. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.